Ndao hianarantsika amin'ity vidéo ity izay feon-kira izay. Ataontsika sol renversé. Ny dikan'ny hoe sol renversé, ito izao ilay sol dia tapahako ilay izy izany hoe esoriko ilay basse. Ny atao hoe accord manko dia fitambarana naoty maromaro. Ohatra hoe ito izao naoty anankiray sol, si, ré, sol, ré, sol ohatr'izao izany. Dia Izay fitambaran'ilay naoty izay ny atao hoe accord. Dia ny accord io rehefa ohatra hoe tsy ilay tonique no ataonao basse, izany hoe ohatra ny hoe tokony ho sol izany an, dia nefany ataonao si ny basse, izany hoe naoty ao anatin'ilay accord ihany dia renversé ny anarany. Izay izany ilay hoe sol renversé izany eto. Ny fametrahana ny index dia eo amin'ny deuxième case cinquième corde, ny annulaire eo amin'ny troisième case deuxième corde, izany hoe zay le izy, ireo fotsiny izany. Nesorintsika le sol ato satria hita efa misy sol voatendrintsika eto amin'ny troisième corde, eto amin'ny corde vide eto. Dia avy eo do, dia ampiana an'ity ré ity ato amin'ilay do. Raha ny tena marina, do mi sol ny ao anatin'ny accord-na do. Marihako fa le ohatr'izao tsy note fa accord. Raha miteny hoe note-na do dia ito ohatra. na ito fa reva accord-na do izy rehetra rehetra de ao anatin'ny do zao tsisy re de nanampiako an'ity de isaintsika le izy un deux trois quatre cinq six sept huit neuf zany hoe do ady neuf zany io. Aza adino aloha ny mi-partager ny vidéo antsika de raha mazava aminao hatreo de soraty eo amin'ny commentaire hoe mazava. Lasa ary tsika. Iny zany zao le sol renversé a. Do a, ady neuf. Dia avy eo a, Ré. Ny Ré tokony ohatr'izao a, fa nesoriko ity izany hoe nasiako Mi ao anatiny, nasiako sus izany. Io hoe Ré zao isaintsika hoe un deux trois quatre cinq six sept huit neuf na hoe un deux ity a, ito le corde vita ato, izay maha sus deux azy. Lasa ary tsika. Dia averina ihany zay. Dia eo amin'izay miova hoe ahoana ary fanaovana an'izay. Ataontsika hoe groupe anankiroa zany ilay izy a, ataoko hoe groupe un aloha tsy maninona, zay no iantsoantsika anazy atao tsotsotra. Reto ny ao anatin'ny groupe un hoe. Ndao ataontsika indray groupe deux ity manaraka ity hoe. Dia anarantsika ilay groupe deux ary. Vita izany ilay ohatr'izao ah hoe. Dia miditra tsika corde vide cinquième corde. Dia avy eo ah deuxième case cinquième corde. Dia avy eo ah. Manao an'le do ohatr'izao indray ianao, izany hoe ny fanaovana an'ity a cinq trois deux, izany hoe de avy eo a miverina ato, de avy eo corde vide, izany hoe de avy eo corde vide, corde vide eto amin'ny cinquième corde de avy eo manao reo. Dia manao re ohatr'izay fotsiny. Averintsika ary izy anankiroa. Trois, top. Mino aho fa ianaranao indray izay a, partageo au maximum ny vidéo antsika, aza adino ny mi s'abonner am pejy a, raha olona liana am gitara, liana mozika ianao fa mahita cover ianao a, mahita tutoriel ianao ary mahita karazana partage be da be eto amin'ity pejy ity. Misaotra tompoko.